miaraba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ry havana amin'izao amin'ny herinandro masina Pentekosta izao, izay fotoana andrenesantsika indray ny fampianarana avy amin'ny Tompo, ianarantsika bebe kokoa hatrany mahakasika ny amin'ny maha Andriamanitra tokoa ny fanahy masina, ka itombontsika miaraka amin'ny fitariany fanahy masina. Amin'ity herinandro masina ity ry havana dia tena tandrify ny anarantsika mahakasika ny fanahy masina, izay persona fahatelo ao amin'ny Trinité. Fa mialohan'ny idirantsika lalina ao anatin'izany dia hiara hivavaka isika tompoko. Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masinao, midera sy mankalaza ary manome voninahitra anao zahay, fa Andriamanitra tokana ianao ary Andriamanitra mandrakizay ianao. Misaotra anao zahay fanahy masina no ny asa nataonao taminay, no ny fitarianao anay amin'ny teninao, fampianaranao anay hanetry tena, fampianaranao anay hanolo tena, fanadiovanao anay, fanamasinanao anay sanandro amin'ny teninao, ka hitarianao anay amin'ny fiainam-pahamasinana. Misaotra anao zahay fanahy masinao, no ny amin'ity herinandro masina izay ankalazainay indrindra ny nahatongavanao ety ambonin'ny tany ity. Misaotra anao zahay fa fahatanterahany famonjenao anatinay ny asa ataonao aminay. Indreto ary izahay manolo tena ho anao, manokatra ny foamam-panahinay anjakanao tanteraka, fa ianao no Andriamanitra mahery. Atolotra ianao ny fiainanay manontolo, fa tsy misy Andriamanitra afa-tsy ianao. Amin'ny anaranao Jesosy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Araka ny efanambara tery am-piandohana dia hianatra isika mahakasika ny maha-persona fahatelo amin'ny Trinité ny fanahy masina, ka ny loha hevitra anjarantsika amin'ny fampianarana androany ry havana dia ny hoe persona koa ny fanahy masina ka manana sitrapo izy. Persona koa ny fanahy masina ka manana sitrapo izy. Fa ny anakinantsika izany fampianarana izany dia araka izay voasoratra amin'ny Korintianina 1:12, ny 17 ka hatramin'ny 19:12. Korintianina 1:12, ny 17 ka hatramin'ny 19:12, izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izy rehetra dia samy nomena ny fampisehoana ny fanahy ahasoa, fa ny anankiray nomeny fanahy teny fahendrena, ary ny anankiray teny fahalalana araka izany fanahy izany ihany, ary ny anankiray finoana amin'izany fanahy izany ihany, ary ny anankiray fanomezam-pahasoavana hoety mahasitrana amin'izany fanahy iray izany ihany, ary ny anankiray ny manao fahagagana, ary ny anankiray ny maminany, ary ny anankiray ny mahafantatra fanahy samihafa, ary ny anankiray ny miteny amin'ny fiteny samihafa tsy fantatra, ary ny anankiray ny mandika fiteny tsy fantatra. Ireo rehetrareo dia asan'ny fanahy iray ihany, zarazarainy ho azy rehetra avy araka ny sitrapony. Amen. Hozaraintsika telo noho izany izao fampianarana arahantsika izao ry havana, ka toy izao ny fizarana izany. Ny fizarana voalohany isika dia iresaka tena fohy dia fohy ny amin'ny Trinité masina, ary ny fizarana faharoa isika dia iresaka fohy ihany koa mahakasika ny amin'ny maha-persona fahatelo amin'ny Trinité ny fanahy masina, ary ny fahatelo dia iresaka isika ny amin'izany fanahy masina manana sitrapo amin'ny maha-persona azy izany. Nde hidirantsika ara ny amin'ny Trinité ry havana. Raha ny mahakasika ny Trinité na ny hoe telo zay iray, dia izay no Andriamanitra ivavahantsika. Ny telo zay iray no Andriamanitra ivavahantsika kristianina, dia tsy iza zany fa ny Ray, ny Zanaka ary ny fanahy masina. Andriamanitra tokoa fa manana persona telo na fizina telo ny Andriamanitra ivavahantsika, saingy tsy Andriamanitra telo no ivavahantsika, fa Andriamanitra tokana ihany. Tamin'ny taonjato faharoa no nahitana ny teny hoe Trinité, izay ilazana an'Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masina, ary Tertullien ray ny fiangonana sady mpampianatra teolojia rahateo no namorona izany teny izany. Avy amin'ny
fanakambanany teny roa no nahazonany teny hoe trinité dia ny hoe tri izay midika hoe telo ary ny hoe unité izay midika hoe iray. Triunité zany no natambatra lasa hoe trinité izay nadikatsika hoe telo izay iray. Tsy voambolana hita ao anatin'ny baiboly izany hoe trinité zany, fa voambolana teknika kosa izay entina manambara an'Andriamanitra telo izay iray. Ny hoe trinité de manambara fitoviana tanteraka eo amin'ny persona telo, ka tsy misy ambony sy ambany fa eo amin'ny asa sy andraikitra no ahitana ny mahasamihafa azy eo amin'ny maha trinité azy. Fa raha tsy mijery azy ao amin'ny asa sy andraikitra de tsy mahita asa afa-tsy asa tokana ihany, de asan'Andriamanitra izany. Tena persona ray fahatelo ao amin'ny trinité masina ny fanahy masina, ary tena Andriamanitra tokoa ny fanahy masina. Ary fahamarinana tsy azo toerina fa miorina aratsoratra masina izany filazana fa Andriamanitra tokoa ny fanahy masina izany. Efa tao hatrany mpamoronana tokoa ny fanahy masina araka ny voasoratra amin'ny Genesisy 1:1-2. Ary ny trinité ihany koa dia ahitantsika ny maha iray tsy mivaky ny asan'Andriamanitra, na dia hitatsika ho miavaka ho asa telo samihafa aza izany. Iray amin'ny iray sy ny zanaka ny fanahy masina, nivoaka avy tamin'ny ray sy ny zanaka izy araka ny Jaona 5:5-20 sy ny 5:20-7. Ary Andriamanitra mandrakizay izy araka ny Hebreo 7:7-4. Ka araka ny itarian'ny fanekempinoana niseanina ny kristianina dia hitsaona sy homemboninahitra miaraka amin'ny ray sy ny zanaka ihany koa ny fanahy masina. Ny anjara asan'ny fanahy masina ao amin'ny soratra masina no ahitantsika ny fiavahany ao amin'ny trinité masina, izay asa tsy mifanipaka fa asa mifameno, ka izay indrindra no hidirantsika sahady amin'ny tapany faharoa de ny resantsika feno ny amin'ny mahapersona ny fanahy masina. Raha iresaka ny amin'ny mahapersona ny fanahy masina isika de tsara tsy ahivitsika ty ampiandohana aloha ny atao hoe persona araka ny confession augustana article 1. Izao ny voasoratra makasika ny atao hoe persona. Ny atao hoe persona dia tsy tokon-javatra na fomban-javatra fotsiny, fa zavatra izay tsy miankina amin'ny zavatra hafa afa-tsy ny tenany ihany. Averiko indray zany. Ny atao hoe persona dia tsy tokon-javatra na fomban-javatra fotsiny, fa zavatra izay tsy miankina amin'ny zavatra hafa afa-tsy ny tenany ihany. Izany hoe tena mahaleo teraka tanteraka izany ny persona iray. Arak'izany ny ilazana fa persona fahatelo amin'ny trinité ny fanahy masina dia entina milaza fa tena mahaleo tena tanteraka ny fanahy masina ao amin'ny trinité. Miara-miasa ary tsy misaraka, tsy afa-misaraka raha teo ny persona telo amin'ny trinité, ary samy manana ny anjara tandrify azy avy izy rehetra. Tena miankina amin'ny fanahy masina ny zavatra rehetra ataon'ny fanjakan'Andriamanitra, ka de tsy afa-misaraka mihitsy ny asan'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina, ary hita miara-miasa mandrakariva ireo. Raha ny ao amin'ny testamenta taloha manokana no jerena de tsy mba olana tamin'izy ireo ny naneo ny mahapersona iray hafa ny fanahy masina, sady ny ainany feno zany. Ny ainany feno ny maha iray an'Andriamanitra, anefa persona hafa ny fanahy masina. Ary raha ny tao amin'ny testamenta taloha no resahana de mbola tsy nanana ny antsoina hoe trinité zany izy,
tsy nisy akorina ny Andriamanitra roa azy na ny ilazana ny fisarahan'ny person'Andriamanitra sy ny fanahy masina azy, satria raha ny tao amin'ny testamenta taloha dia mbola ny ray sy ny fanahy masina no tena hita mibanao, fa tsy mbola hita ny bana tao ny zanaka raha ny fahalalany zareo amin'ny testamenta taloha azy. Fa efa taty amin'ny testamenta vaovao ao amin'ny Jaona toko voalohany, i Jaona apôstôly zay vao nanazava ny fon'ny mpino tsirairay avy sy ny sain'ny mpino tsirairay avy ny amin'ny toeran'i Jesosy mazava ao amin'ny trinité masina, ka nazavainy hatrany amin'ny testamenta taloha ny efa nisiny Jesosy tao amin'ny trinité masina. Fa raha tamin'ny andron'ny testamenta taloha kosa dia mbola ny amin'Andriamanitra sy ny fanahy masina no tena hita mibahatoerana ho efa niainan'ireo jiosy hatrany amin'ny testamenta taloha. Naseho ny hatrany amin'ny tantaran'ny famoronana zany fiavahana izany teo amin'Andriamanitra ray sy ny fanahy masina, kanefa tsy afa-misaraka fa miara-miasa feno ireo, araka ny voasoratra hoe ny fanahin'Andriamanitra nanomba tambonin'ny rano, araka ny Genesis toko voalohany ny 2:2. Efa nanana anjara toerany sahady ny fanahy masina hatrany ampamoronana. I Joba ihany koa dia nanaiky ny mahampandray anjara feno amin'ny famoronana ny fanahy masina, izay nekeny ho nahary azy sy mamelona azy, ka hoy izy hoe ny fanahin'Andriamanitra no efa nanao ahy ary ny fofonainy tsy toa no mamelona ahy, araka ny Joba toko 7:30 ny 2:4. I Davida mpanjaka ihany koa dia nanaiky ny fanahy masina ho irahany ray mba ahary, ka hoy izy hoe maniraka ny fanahinao ianao ka dia ary izy, araka ny Salamo 4:1 ny 2:30. Ao amin'ny Salamo 5:30 ny 2:7 sy ny 9, Davida dia manaiky ny maha Andriamanitra manerana ny zavatra rehetra ny fanahy masina, ka hoy izy hoe aiza no ialako amin'ny fanahinao, aiza no andosirako tsy eo anatrehanao, na dia miakatra any an-danitra azaho dia any ianao, ary na dia manao ny fiainantsy hita ho fandriko azaho, indro any ianao. Salamo 5:30 ny 2:7 sy ny 9. Ary any amin'ny bokon'ny Joela dia miseho miariary Andriamanitra maniraka ny fanahiny manokana mba ho amin'ny nofo rehetra, ka ozy any amin'ny Joela toko 7:1 hoe ary rehefa afaka izany dia andatsaka ny fanahiko amin'ny nofo rehetra aho. Raha dinihana ihany koa ny fiainan'ny olona tao amin'ny testamenta taloha, indrindra tamin'ny andron'ny Noa, dia izao no azo lazaina. Efa feo ny fieritseretan'ny olona tamin'ny andron'ny testamenta taloha ihany koa ny fanahy masina mba ampibebaka azy, tahaka ny tamin'ny andron'ny Noa, ka nilazan'Andriamanitra hoe aroy Jehova tsy hanapaka na ifandahatra mandrakizay amin'ny olona ny fanahiko, fa amin'ny faniavany dia nofo izy, nefa 20 taona ny androny, araka ny Genesis toko 1 ny 9:3. I Davida mpanjaka dia tena tsy nahafoy ny fanatrehan'Andriamanitra teo amin'ny fiainany, ka nivavaka hoe aza manary ahy hiala eo anatrehanao, ary aza manaisotra ny fanahinao amiko, araka ny Salamo 1:50 ny 9:1. Salamo 1:50 ny 9:1. Zany vavaka nataony Davida izany dia maneho ny fifandraisany tamin'Andriamanitra, ka nanekeny fa ny fanahy masina ny mpanolo-tsaina azy, ny fanahy masina no mpitarika azy, ny fanahy masina no mampandresy azy, ka ny fanahy masina no mampitoetra azy eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra mandrakizay. Tena tsy nanisy olana na adi-hevitra ny amin'ny fisiny fanahy masina na oviana ny olona tamin'ny andron'ny testamenta taloha, fa tena niainany feno ny maha-persona feno ny fanahy masina tao amin'Andriamanitra. Nitoy izany taty amin'ny testamenta vaovao, ary raha ny marina ary dia Andriamanitra no efa nilaza fa Jehova dia eo akaikiny izay rehetra miantso azy, dia izay rehetra miantso azy marina tokoa,
araka ny Salamo 5:7 ka noho izany ny fanahy masina dia teo amin'izay rehetra ny aino ny tenin'Andriamanitra mandrakariva, teo amin'izay rehetra ny bebaka sy nanolo tena ho an'Andriamanitra na dia tany amin'ny testamenta taloha azy. Fa ny mahasamihafa ny fitoeran'ny fanahy masina teto amin'izao tontolo izao tamin'ny andron'ny testamenta taloha sy amin'ny andron'ny testamenta vaovao dia tsy inona fa ny hazo fijaliana sy ny pentekosta ihany. Ny hazo fijaliana izay nitondran'i Jesosy ny famelan-keloka ho an'ny olombelona rehetra, ny rany Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana no nafahany fanahin'Andriamanitra nidina hiasa amin'ny nofo rehetra tamin'ny andro pentekosta. Raha talohan'ny fahavitan'ny asan'i Jesosy tety ambonin'ny tany zany dia efa niara-ny asa tamin'i Jesosy ny fanahy masina, efa niasa ny fanahy masina ho fanomanana n'izany fotoana izany. Ka rehefa tonga ny fotoana fahatanterahan'ny asan'i Jesosy dia tonga ihany koa ny pentekosta izay nilatsahan'ny fanahy masina ho amin'ny nofo rehetra, ka afaka niara-ny asa tamin'ny nofo rehetra ny fanahy masina araka ny efa faminaniana tany amin'ny Joela 4:2 sy izay fahatanterahany araka ny asan'ny apôstôly 2. Tsy ho amin'ny olona manokana intsony zany no nilatsahan'ny fanahin'Andriamanitra araka ny tamin'ny testamenta taloha, fa tena miasa amin'ny nofo rehetra ny fanahy masina. Ny rahan'Andriamanitra mihitsy ny fanahy masina hiasa amin'ny nofo rehetra, ka tsy nirina mafy fa ny rany Jesosy sy ny fitoerany eo ankavanany ray izay no ahafahany miasa amin'ny nofo rehetra. Fa ny fanahy masina dia manatrika ny fiainany izay rehetra miantso ny anaran'ny Tompo ka mitarika azy. Ny marina tsy azo lavina ry havana na ao amin'ny testamenta taloha na ao amin'ny testamenta vaovao dia izao: tsy misy fomba hafa na lalana hafa ahalalana ny marina, ary tsy misy fomba hafa anatonana an'Andriamanitra raha tsy amin'ny alalan'ny fanahy masina irery ihany, ary tsy misy fiainana marina raha tsy izay fiainana tariany fanahy masina irery ihany. Izay indrindra no hidirantsika amin'ny tapany fahatelo farany dia mahakasika ny amin'ny fanahy masina izay manana sitrapo ka maneho zany sitrapony zany eo amin'ny fiainan'ny olona. Amin'ny mahapersona fahatelo ny fanahy masina tokoa, amin'ny mahapersona mahaleo tena ny fanahy masina ao amin'ny Trinité, amin'ny dia Andriamanitra tokoa izy, ary amin'ny mahandriamanitra tokoa azy dia tena manana sitrapo tokoa izy. Fa izany sitrapony fanahy masina izany ry havana dia tsy sitrapo hafa tsy fantatra akory amin'izany, fa tena sitrapon'Andriamanitra Trinité ihany no sitrapony fanahy masina. Araka ny tenenan'i Jesosy hoe: fa raha tonga ny fanahy ny fahamarinana dia izy no hitari-dalana anareo amin'ny marina rehetra, fa tsy hiteny ho azy izy fa izay oreny no holazainy avokoa, ary ny zavatra ho avy aza dia ambarany aminareo. Araka ny Jaona 5:17. Tsy inona izany sitrapon'Andriamanitra izany fa ny hitaonany olona hino an' Jesosy handraisany famelan-keloka ka hanana fiainana mandrakizay. Ka eo amin'ny asa ataon'ny fanahy masina amin'ny olona, eo no isehoniny izay maha izy azy ny fanahy masina izay, na eo no isehoniny izay, eo no anehony ny anjara brikiny ao anatin'izay fiainana n'izay sitrapo mahaleo tena maha fanahy masina azy izay. Izay asa izay indrindra no asa mahaleo tena, tahaka ny maso tsy hanao ny asan'ny tanana na oviana na ny sofina hanao ny asan'ny orona, fa tena samihafa ny asan'ireo, kanefa mifameno izy ireo ao anatin'ny asan'ny tena iray. Tahaka n'izany koa dia na dia mahaleo tena aza ny asan'ny fanahy masina ao amin'ny Trinité dia tena tsy mifanipaka amin'ny asan'ny ray sy ny zanaka velively, fa tena mirindran-dalana sy miara-miasa feno na mifameno amin'ny asan'ny ray sy ny zanaka, ny asan'ny fanahy masina. Hitantsika eo amin'ny artikola 3 ny fanekempinoana izany fahasamihafan'ny asa izany
kanefa iray dia ny filazana ny amin'ny ray ho pahary, ny amin'ny zanaka na Jesosy ho mpamonjy, ary ny amin'ny fanahy masina ho mpanamasina. Ao amin'ny asany no isehony ny fahasamihafana. Tsy feno ny asan'Andriamanitra raha tsy eo ny asan'ny fanahy masina. Tsy azo atao an-tsaina akory zany hoe tsy miara-miasa ny ray sy ny zanakary ny fanahy masina izany, na hoe misaraka ny asan'ny ray sy ny zanakary fanahy masina izany, satria iray ihany Andriamanitra fa tsy telo, amin'ny zavatra rehetra sy amin'ny asa rehetra. Ary jereo tsara Jesosy fa ny fanahy masina ny nametraka azy tao akibon'ny Maria, araka ny Matthieu 2:20. Ary rehefa avy natao batisa Jesosy dia nisokatra ny lanitra ka nidina ny fanahin'Andriamanitra tahaka ny voromailala nakeo aminy, araka ny Matthieu 3:1-5. Ary avy eo dia nety ny fanahy nakany anefitra Jesosy mba alainy devoly fanahy, araka ny Matthieu 4:1. Na dia tao amin'ny Jesosy aza dia hita miariary tao fa feno tao amin'ny Jesosy ny asan'Andriamanitra Trinité, ary ny fanahy masina no nitarika ny asan'i Jesosy iray manontolo. Ary Jesosy dia tsy nisaraka tamin'Andriamanitra ray naoviana fa tena nivavaka tamin'ny ray mandrakariva. Afa-tsy teo amin'ny fotoana tokana teo amin'ny atrehan'ny lalan'ny azo fijaliana, izay ny atrehan'ny samirery ny asa mahazanakolona azy, ny atrehan'ny samirery ny asa mahampamonjy azy, ka nampitaraina azy mafy hoe Eli Eli lama sabachthani, na hoe raio nahoana no dia nahafoy ahy ianao. Araka izany dia manana sitrapo samirery ihany koa ny fanahy masina, izay miseho amin'ny asa fanomezany sy ny fitariany tsirairay. Io fitariana ny tsirairay io dia miankina amin'ny olona tsirairay ihany izay tantanany, ka anisan'izany sitrapony zany no velarintsika ao anatin'ny Korintianina 1:7-7, izay novakina tamintsika tany amin'ny fiandohanina izao fampianarana izao, ka anakinana izao fampianarana izao. Ao amin'izany Korintianina 1:2-7 zany no ahitantsika ny sitrapony fanahy masina na ny fomba fiasan'ny fanahy masina ao anatin'izay mameno ny asa maha Trinité masina ao anatin'ny olombelona izay. Amin'izany ary dia ambaran'ny soratra masina fa asan'ny fanahy masina ao amin'ny Trinité ny maha mpanamasina azy. Fa manao ahoana izany asa maha mpanamasina azy izany? Eo indrindra no ahitantsika ny maha iray mifameno ny asan'ny ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Tsy mbola afaka nanamasina tanteraka ny fanahy masina araka ny nambara tery anoloana raha tsy efa vita tanteraka ny asan'i Jesosy. Asa fanomanana no nataony talohan'izay, ka efa nanomanan'i Jesosy ny mpianatra ihany koa hoe ary izao angataka amin'ny ray, ary izy anome anareo mpananatra hafa mba ho eo aminareo mandrakizay, dia ny fanahy ny fahamarinana izay tsy azon'izao tontolo izao ho raisina satria tsy hitany na fantany. Araka ny Jaona 4:4-5 sy ny 7 tapany voalohany. Araka izany dia ao arinan'ny asan'i Jesosy vao tena hanatanteraka feno ny asany amin'ny olombelona tsirairay avy ny fanahy masina. Ka hoy Jesosy, fa raha tonga ny mpananatra izay irahiko aminareo avy amin'ny ray dia ny fanahy ny fahamarinana izay mivoaka avy amin'ny ray, dia izy no vavolombelona anambara ahy. Araka ny Jaona 5:1-9. Ary koa fa ny mpananatra dia ny fanahy masina izay irahan'ny ray amin'ny anarako, izy no ampianatra anareo ny zavatra rehetra mba ampatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay nolazaiko taminareo. Araka ny Jaona 4:12 sy ny maro hafa ihany koa. Fa rehefa vita ny asa fanavotana dia tsarotsika nivavaka izay nataon'i Jesosy tamin'ny ray ho an'ny mpianatra hoe manamasina azy amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana. Araka ny Jaona 7:7.
ny tenin'Andriamanitra na ny soratra masina ny fahamarinana, ary izany fahamarinana izany no mahafanahy ny fahamarinana ny fanahy masina, sady izany ihany koa no mahampampianatra ny fahamarinana azy. Izany ihany koa no mahampananatra ny fanahy masina, izany no mahampitaridalana ny fanahy masina, ary izany no mahavavolombelo ny fahamarinana ny fanahy masina. Io fahamarinana io no hanamasina ny mpianatra ny tompo, dia ny soratra masina irery ihany zany. Io soratra masina io no isehony sitrapony rehetra sy ny asany rehetra eo amin'ny fiainan'ny olona. Marina aloha fa ny mpianatry ny tompo ihany no hamasiny ny fanahy masina, ary tsy misy mandray ny fanahy masina raha tsy natao mpianatry ny tompo izy aloha, zany hoe natao batisa. Araka ny didin'i Jesosy ny amin'ny batisa hoe, koa mandeha any ianareo dia atao mpianatra ny firenena rehetra, manao batisa azo amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Araka ny Mateo 7:7-7. Ka ny batisa izany no mahampianatry ny tompo. Koa ny fanahy masina izay nomena tamin'ny batisa, izay mahampianatry ny tompo, dia natsoiny Jesosy ihany koa hoe mpananatra, ary ny asa fananarana ataony no asa fanamasinana ataony. Ny asa fananarana ataony no asa fanamasinana ataony. Ny soratra masina ny fitaovana ampiasainy hanamasinana ny mpianatry ny tompo rehetra. Satria nahoana? Rehefa mampianatra isanandro ny kristianina na ny mpianatry ny tompo ny fanahy masina, dia io tenin'Andriamanitra io no mitarika ny mpianatry ny tompo mba ahalalany amin'ny toetra ny ota izay mbola iainany, ahafahany mibebaka amin'Andriamanitra, ka ahatonga anazy hiala amin'izay ratsy fanaony zay. Ka izay fialana isanandro amin'ny ratsy fanaony zay, izay le hoe mitombo amin'ny fitondrantena masina isanandro. Ka izay le asan'ny fanahy masina manamasina ny olona. Ka ny fomba natanterahany zany dia ny antsony ny mpianatry ny tompo iaina ny fibebahana marina, manerana ny soratra masina izany antso ataon'ny tompo amin'ny fibebahana izany. Ny fibebahana dia tsy inona fa famonona ny tenan'ny ota eo amin'ny azo fijaliana, ary asan'ny fanahy masina feno izany. Tsy maintsy mandeha amin'ny lalan'ny fibebahana izay rehetra teo vonjena, araky ny asa 7:7. Asan'ny apôstôly 7:7. Ka ny soratra masina no isariany fanahy masina ny sain'ny mpanota hitodika any amin'Andriamanitra, indrindra ao anatin'ny fahoriana, tahaka ny zanakadala araka ny Lioka 5:20. Ho an'ny mpianatry ny tompo mibebaka kosa indray, izany hoe ho an'ny mpianatry ny tompo matiny amin'ny filany nofo ka tonga manetry tena, dia izao omeny fanahy masina fanomezam-pahasoavana manokana izy, izay zarazarainy amin'ny tsirairay araka ny sitrapony. Tsindrina tsara fa ny fanahy no mizarazara ireo fanomezam-pahasoavana reo amin'ny mino rehetra araka ny sitrapony, araka ny 1:12 amin'ny Korintianina 1:12 izay nivakina tamintsika teo. Araka ny voasoratra amin'ny Korintianina 1 io, dia ao ny omeny fanahy teny fahendrena, ao ny omeny teny fahalalana, ao ny omeny finoana, ao ny ataony mahay manasitrana, ao ny manao fahagagana, ao ny maminany, ao ny ataony miteny amin'ny fiteny samihafa tsy fantatra, ary ao ny mandika ny fiteny tsy fantatra. Mbola maro akoatr'ireo ny fanomezam-pahasoavana, fa ny fanahy masina ihany no mizara izany araka ny sitrapony. Fa ireo fanomezam-pahasoavana rehetr'ireo dia araka izay sahazany tsirairay, araka ny fanoharana ao amin'ny fanoharana ny amin'ny talenta izay nataon'i Jesosy ao amin'ny Mateo 5:20, ny 4:20 ka hatramin'ny 4:30. Mateo 5:20, ny 4:20 ka hatramin'ny 4:30. Ka ny iray nomeny talenta 5, ny iray talenta 2, ary ny iray talenta 1. Ary tsy natao ireareana velively ireo talenta ireo, fa natao hanompona sy hifanompona indrindra kosa. Ary satria fanomezam-pahasoavana avy amin'ny fanahy masina ireo fanomezam-pahasoavana ireo,
de midika izany fa fanomezam-pahasoavana mifototra amin'ny soratra masina ka ialoava ny soratra masina mandrakariva ary tary ny soratra masina mandrakariva. Tsy ny mpianatry ny tompo velively zany no mandidy sy manapaka ny fampiasana ireo fanomezam-pahasoavana ireo, fa ny fanahy masina feno. Ka ny mino de tary ny fanahy masina tahaka an Jesosy ihany. Na ny fotoana na ny toerana na ny olona ampiasana ireo de fa efa ny fanahy masina feno. Ka ireo fanomezam-pahasoavana ireo de tsy azo raisina tahaka ny hoe pouvoir, satria ny olombelona de tena maniry anana pouvoir na fahaiza manao manokana iavahana amin'ny rehetra, na hery manokana iavahana amin'ny rehetra, araka izay hitantsika amin'ireny horonan-tsary mihetsika samihafa ireny. Ary ny olona mihevitra ny tenany ho manana ny fanomezam-pahasoavana ho pouvoir de fantaro fa olona tsy mba manetry tena izy, olona tsy mbola nibebaka izy, fa olona mbola mitoetra ao anatin'ny fahotana ihany. Tsarovy fa ny devoly dia tena tia manao spectacle na tia manao fampisehoana, tia mirehare sy mampirehare ny olombelona izy. Jereo ny tariany nofo isandratra hatrany Edena araka ny Genesis 3. Mitondra fitaka ao amin'ny firehareana ny devoly indrindra fa ao amin'ny fiangonana, ka ny mandika vilana ny tenin'Andriamanitra mandrakariva no fomba entiny mamitaka tahaka ny efa nahalavo an'i Eva tao Edena ihany. Mahakasika ireto fanomezam-pahasoavana ireto dia efa tena maro ny voafitaky ny devoliny amreto, satria anaovany devoly fampisehoana, anaovany devoly spectacle dia nadika ny devoly amin'ny endrika hafa ny tenin'Andriamanitra, ka dia nomeny devoly saritsary fanomezam-pahasoavana izay mitovy endrika amin'ny any fanahy masina ny olona, ka dia voafitaka ny olona, ka dia tsy manatona an Jesosy ny olona fa lasa manatona olombelona ihany ny olona. Misy aza ny manao ny tena no Jesosy tonga tety an-tany mihitsy, misy manao ny tena no Jesosy mihitsy ka mirehare amin'izany sy mijoro amin'izany. Dia ireny olona rehetra ireny mpaminany sandoka rehetra reny izay mitoetra ao anatin'ny fanandratantena de tsy mba ny fanahin'Andriamanitra no mitarika azy ireo, ary tena mitoetra ao anatin'ny fampianaran-diso izy rehetra ireny, ka tsy azo ny fanahany tsy azo ny mpianatry ny tompo henona, fa tena mila mitandrina ny mpianatry ny tompo. Miezaka mameno ny ainao manjery izy ireo na ny tele sy ny radio zany, miezaka mameno azy ireo izy ka milaza fa mahay fahagagana, miteny amin'ny fiteny tsy fantatra sy ny sisa, fa izany no endrika isehony spectacle izay ataony mba anatonany olona azy. Fa raha mandinika ny soratra masina isika de tsy mba tahaka an'izany no niainany Jaona mpanao batisa niaraka tamin'ny fanahy masina, tsy mba tahaka an'izany no niainany Jesosy niaraka tamin'ny fanahy masina, ary tsy mba tahaka an'izany no niainany ireo apôstôly niaraka tamin'ny fanahy masina. Fa Jaona mpanao batisa izay nomena ny fanahy masina hatrany am-boka araka ny Luka 2:5 de naneho fiainana feno fanetretena, satria nialoha lalana an Jesosy izy, ka ny fanahy masina no nitarika azy ho amin'izany fiainana izany. Jesosy koa namoaka ny demonia tamin'ny herin'ny fanahy masina araka ny Matthieu 2:12, ary nanasitrana aretina maro izy, ka izy aza ombieny no nandrarany olona izay nositraniny mba tsy ilazalaza na amin'iza na amin'iza, satria tsy ny fahagagana no tanjony fa famantarana no tanjony. Mbola tsy izay rehetra nanatona an Jesosy ihany koa anefa de nahazo fahasitranana avokoa, fa tahaka an'izany ohatra i Paoly, tsy nahazo fanasitranana izy tamin'ny tsilo tao amin'ny nofony, na de efa nangataka intelo tamin'ny tompo azy izy, araka ny Korintianina 2:12 sy ny 7 ka hatramin'ny 7, satria mbola ambony lavitra no ny fahasitranana ilay tenin'ny tompo hitariany fanahy masina hoe izao mahalala ny hevitra heverako anareo de hevitra tonga fiadanana fa tsy loza, araka ny Jeremia 7:20.
ary ny tena sitrapon'Andriamanitra ny amin'ny olona dia ny mba handehanan'ny olona amin'ny fanetretena. Ary mbola modelin'izany fanetretena izany ihany koa i Zakaria izay rainy Jaona mpanao batisa, sy Elizabeta vadiny izay nofenonany fanahy masina, araka ny Lioka 1:7. Tao ihany koa Simeona zokiolona izay niandro tao an-tempoly izay feno fanetretena noho ny fanahy masina, araka ny Lioka 2:5. Ary ireo apôstôly na dia nanana ny fahefana anasitrana mba amin'ireo fanomezam-pahasoavana maro hafa koa aza, dia tsy nety ny reharehana izany. Ary tsy izay no nahafantarana ny apôstôly, fa ny fitoriana izy ireo marina sy madio ny tenin'Andriamanitra, ka nanorenana izy ireo fiangonana maro manerana izao tontolo izao, fa tsy noho ny fanomezam-pahasoavana izay azy ireo. Fa ny fanomezam-pahasoavana izay omeny fanahy masina dia nentin'izy ireo nanompo ny olona araka izay nitariny fanahy masina azy. Izay indrindra no itenenan'i Jesosy hoe ny heriko dia tanterahana amin'ny fahalemena, araka ny Korintianina 2:12. Ka ny fanahy masina tsy hitarika ny olona hireharena oviana na oviana, fa ny devoly no hitarika ny olona hirehareha. Koa tokony hitandrina ny mpianatry ny tompo manoloana n'izany fitariany devoly izany, ka hifikitra ny sitrapony fanahy masina ireriany izay mitarika ny olona ho amin'ny fanetretena. Raha fitinina ara ny zavatra rehetra voalaza ry havana dia izao: Andriamanitra tokoa ny fanahy masina, persona fahatelo amin'ny trinité masina izy, ary amin'ny maha-persona azy dia tena mahaleo tena tanteraka izy, manana ny fizina manokana, ka dia manana ny sitrapony ihany koa. Fa izany sitrapony izany dia ny sitrapon'Andriamanitra ihany no fototra, dia nitondra ny olona ho amin'ny fibebahana sy ny fiainana mandrakizay. Izy amin'ny mahafanahy masina azy no mpanamasina, ka amin'ny fananarana amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra no hanamasinany ny mino isan'andro. Ny soratra masina ny fototry ny asan'ny fanahy masina rehetra, ny soratra masina ny fahamarinana, ka izay ny mahafanahy ny fahamarinana azy. Ny soratra masina no hitariany fanahy masina ny olona mba hanetri-tena, hanompo ny nofony amin'ny azo fijaliana, ka hanompo tahaka ny nanompon'i Jesosy koa amin'ny fanasana ny tongotry ny mpiarabelona aminy. Io asan'ny fanahy masina io no mampianatra atsika ny amin'izany fanetretena izany, ary io fanetretena io no isehon'ny asan'ny fanahy masina sy ny sitrapon'ny fanahy masina eo amin'ny fiainan'ny mino rehetra. Ka ny mino rehetra dia omeny fanahy masina fanomezam-pahasoavana izay miasa amin'ny fanetretena, fa tsy miasa amin'ny firehariana. Fa raha ho an'ny olona tsy manetri-tena dia fantaro fa tsy mbola olona tariny fanahy masina izy izay. Koa noho izany, amin'ity fianarantsika ny amin'ny sitrapon'ny fanahy masina ity, dia mianatra ny amin'ny fanetretena isika. Koa raha mitarika atsika ho amin'ny fanetretena ary ny fanahy masina, manahoana ny fiainantsika miaraka amin'ny fanahy masina. Fa ndrao miteny ratsy ny fanahy masina isika, ka manilika ny fanahy masina hialo amin'ny fiainantsika, fa mifikitra amin'ny filan'ny nofo sy ny fanambonitena isan'andro ihany. Anio ary havana, raha mandray izao fampianarana izao isika, dia hianatra ny hiaraka amin'ny fanahy masina ao amin'izay hitareny atsika ao amin'ny teniny, ka ny talenta izay nomen'Andriamanitra atsika dia ho ampiasaintsika amin'ny fanetretena, ho ampiasaintsika ho tariny fanahy masina, fa izy no manana ny sitrapo tsara hitariana atsika, mba tsy handehanantsika amin'ny lalan'ny maizina, fa handehanantsika amin'ny fahazavana aina kosa, mba hananantsika ny tena valim-pity feno avy amin'Andriamanitra, ahatanteraka ny famonjena feno anatintsika, hananantsika fiainana mandrakizay. Koa izy ary no hanetri-tena, ka tena hanaiky ny asan'ny fanahy masina araka ny sitrapony feno. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra izay efa azy hatramin'ny taloha indrindra, ka mbola ho azy koa mandrakizay. Amen. Ivavaka isika tompoko. Misaotra fanahy masinao no ny fampianaranao izay natolotra ao anay tamin'ity anio ity. Misaotra indrindra fa ianao no mampianatra ary ianao ny fampianarana. Anao ny teny ka fahefana feno avy aminao zany. Ianao no ameno izay rehetra banga rehetra tamin'izao fampianarana izao,
noho ny afoezan'ny fotoana. Ary ianao no ametrahany ny fiainany manontolo mba haizany miaraka aminao fanahy masina, ka tsy hanolianay ianao amin'ny fiainanay fa henonay ny feonao isan'andro, ka raha manatona ny sakaramenta masina izahay dia noho ny antsonao sy ny fitarihinao fanahy masina ho amin'ny fibebahana, ianaranay manetry tena ka manandratra ny sitraponao eo amin'ny fiainanay fa ho fatiny amin'ny sitraponay. Ho anao rery andry Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina ny voninahitra, ny dera sy ny haja mandrakizay. Amen.